Mba diniho ange ny hazo e! Fa ao ny vatabeny, manaraka ny hazo mandritra ny androm-piainany rehetra. Ao ny tahony, mety hitapaka indray andro any, ary ao ny raviny, izay mihitsana rehefa ririnina. Tazano ange ny fiara e! Ao ny vatabeny, Manaraka ny androm-piainan'ny fiara rehetra, ao ny moterany, mety azo soloina indray andro any, ary ao ireo piesipiesy kely toy ny kodiarana sy ny sisa azo soloina amin'ny fotoana rehetra rehetra. Dia toy izay ny orinasa. Diniho tsara ao am-piasana ao an! Fa ao ilay vatabeny, tsy azo hotsonina io. Ao ireo tahony, Elaela vao azo soloina. Ary ao ireo ravina mora mihitsina toy ilay piesipiesy kely rehetra isika mpiasa madinika, azo soloina rahampitso na rahafakampitso. Saingy izao, rehefa mandeha io fiara io, ny tompony dia niara-nihisaka tamin'iny fiara iny ka tonga tany amin'ny tanjona nalehany. Fa ilay piesy kely azony soloina, Nariany teny an-dalana teny dia azy ny azy. Ry tanora manangana ny hoaviny, ianao ve maniry ho ilay vatabe tsy azo hotsonina, sa ilay tahony mafimafy toerana, sa ilay ravina mora mihitsana na piesy mora soloina ao anatin'ny orinasa? Ho anao tanora manangana ny hoavy, atsipy ny teny e, any am-pon'ny mahalala, satria satriko ianao ho Malagasy vanona.